Vovô tany komoro omaly dia niazon'ny tany Brikaville tany Ambatondrazaka avy hatrany ny filoha Andry Rajoely nandroany. Nanolotra ny ozinina fanidinareo vokatra ho chips atao Brikaville ny filohan'ny repoblika ary nanolotra ny parka solaire izay manampy ny famatsiana herinaratra ho an'ny distrika Ambatondrazaka. Ny fanandroany ny fampelezan-kevitra nafahan'ireo kandida solombavam-bahoaka andresy lahatra ireo mpifidy hifidy azy ireo. Nanomboka ny farany herinandro teo ny faradoboky ny fampelezan-kevitra ho an'ireo kandida sasantsasany. Miatra manomboka rahampitso talata 28 Mei amin'ny enora maraina ny andro fahanginana. Tsy hahafahana manentana ny olom-pirenena hifidy kandida amin'ny endriny samihafa hoy ny avy eo anivon'ny CENI. Ankafaliana ampitiavana tomboky lasy tomboky vavy ny alorana ny arabo mbapirarytso tonga soa anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao eto fahitalavitra vivahy izao no manasanao hiaraka aminay eto hatramin'ny farany. Itsika nokafana ny fiarahana ary araka ny efa natsidika tao anatiny lohateny mbaovao teo dia vao avy tany Komoro omaly dia niverina tany Brikaville avy hatrany ny filoha Andry Rajoelina androany namarana fitsidiam-paharitra nataony tany Antsinanana. Asa izay mipaka amin'ny vahoaka no ilaina sy ataontsika hatrany hoy ny filoham-pirenena nanolotra ny ozinina fanodinanareo vokatra ho chips tany an-toerana sy ireo fanampiana ho an'ny mponina sy ireo kommuna any an-toerana. Jodikala randrenirina sy ando ratsandraibe. Mavitribitrika ery Syriac mpamboly eto Brikaville mandahatra ireo vokatry ny kooperativa an'izy ireo ho aseho eto. Chips vita amin'ny akondro karazany maro, sonambo, lavanila ireto alany eto. Faly izy mirehare fa ho fantatry ny rehetra amin'izay ny vokatra ny sasarany isan'andro. Zao zany zay dia faly sady mankasitraka fa ho hita manerany Madagasikara ny vokatra ny eto Brikaville dia mahafinaritra sy mahafaly be anay zany satria hatramin'izay zay dia tsy misy malala ny famokarana eto. Tantsahan'arivon'izy ireo no ahazo tombony mivantana amin'izao ozinina fanotonana voankazo ho lasa chips napitraka eto Brikaville izao. Mahatratra enin'alina sy iray tsy taonina isan-taona ny akondro miakatra manerana ny distrika manantena izy ireo amin'izao fotoana fa ahazo lalam-barotra amin'izay ireo vokatra. Talohan'izao ny akondronay dia vidin'ny olona entina miakatra any Antananarivo re sasany vidin'ny olona amin'ilay mitondratondra ireny dia tsy dia lafo be fa kely ny vidianan'zareo azy indraindray aza dia masaka dia simbasimba fotsiny fa zao zany ny akondronay dia mety tsy ho simba tsony fa afaka hodina ho lasa sipotra dia ho mety hitombo tsara lay fahazahoan'ny fidiram-bolanay ny fiainanay zany. Asa mipaka amin'ny vahoaka trany no toromarika omen'ny filoha Andry Rajoelina anatin'ny fametrahana ny ozinina isaky ny distrika anatin'ny Otova toy izao. Omena fitaovana ahafahan'izy ireo mampivoatra ny famokaran'izy ireo mba anaraka ny fianitrinitsena ny aty anivon'ny distrika. Tanarova tonga dia lasa manara-penitra zany le izy zao. Zao zany le izy tsy mila hoe atao amin'ny tanana fa dia zao le zavatra ho ataontsika sady afaka ona aloha ny afaka hohanina eto anatiny zany. Ty manendy azy ity zao dia tsy ela akory io fa ao anatiny ataontsika hoe raha akondro eo amin'ny 20 kilo ohatra dia farafahaelany a eo amin'ny 15 minute dia efa voaendy. Ka zay indrindra zao le tena hoe professionnel ary tafiditra ao anatin'ny tetikasa petratsika mantsiny le hoe industrialisation amin'izao tsika amin'ny teny zao. Zavatra mbola tsy nisy nanampy tatsaha ohatra an'izao raha tsika zao manampy ny vokatra manampy ny tatsaha. Ho famelomana indray ny voly akondro izay mampalaza ny Brikaville hatr'izay dia ho averina ny fambolena akondro fahobe eto ho ihany koa ny filoham-pirenena. Notolorana zezika ireo mpamboly ho fampitomboana ny vokatra ireo fambolena aty an-toerana. Efa maro ihany koa ireo tetikasa ho an'ny Brikaville izay natao hitondra fampandrosoana toy ny parke solaire izay efa tonga ao Toamasina, ny tetikasa azavana ho anao izay natomboka androany ny fizarana azy, ny centre de formation professionnelle izay efa andalam-pahavitana, toy izany ihany koa ny komisarian'ny polisy izay ahorina amin'izao fotoana. Teto Brikaville no mamarana ny fitsidiham-paharitry ny filoha Andry Rajoelina aty amin'ny faritra Antsinanana. Tamin'ireo toerana nilalovany rehetra dia nasehony sy voaporofoatrany ny hoe asa mipaka amin'ny vahoaka ary filoha akaikin'ny mponina. Manamafy izany ny fanomezana ireo kommuna atao anatin'ny faritra rehefa matsimbola ho entina manao ireo asa maro eny anivon'ny kommuna toy ireo fanamboaran-dalana sy tetezana. Ny sitraka izany na ireo kommuna ambony vohitra na ireo any ambany vohitra lavitra.
Ity andro ny fafitambaropolo ny volana amin'ny ity moa izany raha ny tena tokony izy no farana ny fampelezan-kevitra amin'ny alalan'ny famborim-bahoaka sy ny fiakarana anatin'ny haino aman-jery. Raha ny lalana velona mantsy dia 24 ora alohan'ny anombohan'ny fifidianana isokafa amin'ny tsambato, izany hoe raha ampitso 28 ny volana amin'ny enina maraina dia tsy misy tsony ny fampelezan-kevitra azo atao na fametrahana peta-drindrina eo na reny dokam-barotra anatin'ny haino aman-jery spot publicitaire ao isika na ny famborim-bahoaka mazava ho azy sy ny manodidina izany. Rina fa rariny sitsiny raha ajaina izay fipetraka ny lalàna izay mba hisoroantsika ny savorivory sy izay mety ho fofampiam-pangana. Ho an'ny ratsa mangaika ny iseho ny isanambaratongany, mifantoka amin'ny fijerena amin'ny fanomanana ny biraom-pifidianana izy ireo. Tokony hivonina amin'ny fanaraha-maso ihany koa ireo mpikambana ao amin'ny birao ny fandatsaham-bato mba hiantohana ny filaminana amin'ny ankapobeny hoy ny mpapakatenin'ny iseho ny. Marina fa misy ny laharana maintso, aotra 4-30, 30, 18, aotra ray, ahafahan'ny olom-pirenena miantso maimaim-poana mivantana ny seni hitondrana na hitaterana ireo olana sy tranga manahirana mila vaaolana na fanapaha-kevitra maika anatin'ny fotoana fohy. Raha any amin'ny birao fandatsaham-bato no tokony imasoana ho an'ireo ratsa mangaika sy ny delegen'ny kandida zany. Ny fifidianana zany raha ny lalàna ny jerena dia tokony hanomboka amin'ny enina ora maraina ny 28 ny volana mai. Mialohan'izay dia efa tokony hisy ireo solo-teny isan-tsokajiny avy eo anivon'ny antoko politika na ny mpiratsa-kofidiana izay ahafahana manokatra imasoimaso ny kojakoja rehetra na birao na ny bilita-pifidianana eo na ireo antotan-taratasy saripady na ihany koa ny fijerena ny vata fandatsaham-bato hoe misy inona na tsy misy inona. Ary ny tontolo andro dia ny delege sy ireo mpikambana anatin'ny birao fandatsaham-bato no manao izay fomba rehetra hiantohana ny filaminana ary manao firaketana an-tsoratra raha misy fanamarihana tokony atao amin'ny tranga izay miseho amin'io vanim-potoana ny 28 ny volana io. Tsaivina, misokatra amin'ny enina ora maraina ny birao fandatsaham-bato ary mikatona amin'ny 5:30 amin'ny androm-pifidianana ny alarobia 25 ny volana mai izao. Andro tsy fiasana fa andraisana karama eto amin'ny tanin'ny Repoblika Malagasy izany. Entanina sady kosa ireo olom-pirenena voasoratra ao anatin'ny lisitry ny mpifidy tsy voaheloky ny didim-pitsarana hitondra karapanondrom-pirenena rehefa andeha hifidy. Mbola manan-kery raha teo ireo karatra nampiasaina tamin'ny fifidianana filohan'ny Repoblika farany teo amin'n'ity fifidianana solombavam-bahoaka ity. Vaovao manodidina izay fiatrehana ny fifidianana amin'ny alarobio avy izao izay ihany dia manentana ny olom-pirenena rehetra andray anjara ny fifidianana solombavam-bahoaka izay ho tanterahana ny alarobia 25 mai ho avy izao ny communauté royale na ireo mpandala ny fomba malagasy manoloana ny trangan-javatra miseho izay toa miendrika herisetra dia miantso rehetra ho tonjy ary anaja ny soatoavana sy ny lalatsaina momba ny fihavanana sy ny fisiarana izy ireo. Tsy miendrika ny fihetsika mifono herisetra indrindra ireo mianjada amin'ny vehivavy na ara-batana izany na ara-moraly hoy ny prinsesy Laranjo Sans Fenisora Tsimamanga. Afaka mandeha araka ny safidiny tsirairay raha nambarany fa ny fanefanina ny adidy amin'ny fandraisana anjara ny fifidianana no tena zava-dehibe hoy hatrany ity prinsesy ity raha antsika fanehokevina. Mampirisika ny malagasy rehetra any eo indray maka indray a ny safidiny ary izy ity a dia fifidianana an'ireo solombavam-bahoaka izay tena hitondra marina ny etaetantsika ny hevitrintsika izay nijoroana hatramin'izay.
anio a dia misarika antsika hoe ny 25 meo avy izao andro lehibe ho antsika koa dia sika rehetra izany amin'io a dia samy andray anjara avokoa. Marina fa ny fifidianana dia lalovan-javatra maro rehefa mandeha ny fampelezan-kevitra. Fa naizana tsany kosa ara dia misy ireo lalatsaina izay efa napetraky ny filoham-pirenentsika iandry nirina Rajoelina amin'ny fampanjakana trano ny fitiavana, amin'ny fampanjakana trany a ny ataoko hoe fahamarinana amin'ny zavatra rehetra atao, izay no andeha arahantsika. Vo aingana kelytsika raha iteny any 8 Marsa, andro natokana ho an'ny vehivavy, ary tsy azontsika velively atao ambanin-javatra ny hevitra izay ny finosiny ny fanajana ny zon'ny vehivavy. Aoka re isika rehetra na ao anatin'ny zavatra maro ary a dia hijery hatrany a ny zon'ny vehivavy. Ampitiavana sy ampanajana ihany koa no anentanana isika rehetra manerana ny faritra ao anatin'ny communauté royale. Isika dia anentana ihany koa izany a ny olona aneo ny safidiny. Eo amin'ny pejiny sosialy mikasika ny famatsiana rano Antananarivo sy manodidina dia efa miavita tsikelikely ary azony mponina ampiasaina avy hatrany ireo forage namboarin'ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana androany, dia fotravitra sahitrandrahana ny rano ambanin'ny tany na forage misa efatra natolotry ho an'ny vahoaka teny amin'ny faritra Itosiny, dia ny tao amin'ny kommuna Fiombona Nambohitra Peto ary Ambany ala. Forage izay natao amatsy rano fisotro madio mponina izay tsy manana rano an-tokantrano fa matsaka amin'ny pompy iombonana. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny brasy de milisa. Anisan'ny tena mijaly rano raha ho an'ny eto Antananarivo ny mponin'ny Itaosy. Amin'ny ankapobeny noho ny fitombony isan'ny mponina sy ny fiovaovan'ny toetr'andro ary indrindra ny fahanterany fotodrafitrasan'ny JIRAMA dia tsy ampy mizara ho an'ny mponina Antananarivo sy manodidina intsony ny fitrandrahana irery ny ao Mandroseza, paikady napetraky ny fitondram-panjakana ankehitriny amin'ny alalan'ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana ny fitrandrahana ny rano ambanin'ny tany amin'ny alalan'ny forage toy izao izay ny fikambanana ifotony no mitantana sy mikojakoja azy manaraka ny bokina andraikitra mazava mba haretany fotodrafitrasa 10 hatramin'ny 15 taona satria tena mamany olan'ny saramba be bahoaka ny fisian'ny forage moderna toy izao. Sady tsy hijaly amin'ny fitadiavana rano intsony arak'izany ny mponina no afaka misotro rano madio sy ara-pahasalamana. Tsara ilay rano madio, tsisy raha mihitsy sady mifo amin'ny efatra maraina izay moa karaha ny lavatra ary mitady any an-tsara misotro rano maloto izay. Nahazo rano fisotro madio izay tantsaha kely a dia tena faly izay mahafinaritra. Any amin'ny lavatra rano any lavitra be any dia ny pompinay teto nisy fa rano maloto be dia tsy nakatsony izay fa maloto be ny rano. Fa ty dia tena faly izany izay a fa rano madio fisotro ty. Dia tena manara-penitra mihitsy dia misaotra ny filoham-pirenena iandry Rajoelina izay nomenay ny fotodrafitrasa io. Taloha izay matsaka amin'ny vovo e, dia izao fa misy an'ity dia eo matsaka. Ny ankabeazan'ny olona rehefa fotoana mahitany ary izao a ny hatrany apasika any dia tonga ety aminay aty maka rano mitondra bidon. Mahafinaritra aloha ilay izy ary tena efa karakara ny vahoaka tokoatra ny ao ambony ao. Mpitondra fanjakana rehetra izany dia ny tombony anay moa izany dia efa mahazo an'io rano fisotro madio tena ara-dalàna tokoatran'izay amin'izao fotoana izao tsy dia manahirana hoe tena sahirana, tena sahirana satria hatramin'ny tsy nisy inty loha hatramin'izay tena ohatran'ny hoe misotro rano tsy azo antoka ny vahoaka dia tena mijaly tonga daholo karazana aretina rehetra satria ny rano no tena fototry ny velomana. Falovonay fa tena tonga ilay rano a tena isaoranay amin'andriamanitra fa izay a mandahatra bidon izay manomboka amin'ny 5 arivo amin'iraika ambin'ny 10 dia eo indray dia mandeha ny sasa mahazo kely fotsiny a dia miandro indray tonga indray verina indray ny rano a amin'ny 2 maraina
rano koa ty aminay mbola fidiny dia rehefa tapaka eo ny ohatra hoe mahazo ny roapolo bitan lasa maky zay ene paska zay tsy mahazo fa isaorana ny fitondram-panjakana ny fampandrosoana na ny firenena na ny any anelakela hatrany rehetra fa dia fidy filoham-pirenena izay ary izay tsy miala filoham-pirenena hatramin'ny farany nanomboka tamin'ny taona 1950 ka hatramin'izao 350 ny forage natsanga ny fitondram-panjakana manerana ny nosy ho famahana ny olan'ny rano ny rano any amin'ny 80 metatra ambanin'ny tany no sotomina amin'ny alalan'itony forage itony ary ampy mizara sy amatso rano ho an'ny mponina izany rano ambanin'ny tany izany satria bidon mavo manodidina ny arivo isan'andro no afaka avatsiny ny fotodrafitrasa rano rano madio avy hatrany no hivoaka avy eto noho ny fisian'ny fitaovana fanadiovana rano fantatsika fa ny olan'ny famatsindrana eto Antananarivo dia ny tsy fahampian'ny rano miainga avy any Mandro Seza sy ny fahanteran'ny fotodrafitrasa mitondra ny rano a makatia tokantranon'ny olona zany a ka lasa tsy ampy ny tosika sy ny apetsaky ny rano fa misy ihany koa ireo tokantrano a zay mbola tsy manana zany a ny atao hoe famatsindrano mifandray amin'ny ranony JIRAMA dia ny paikady voalohany zany zay atrehantsika zao a dia ny fanaovana forage a fantatsika moa fa 1920 a ny efa nytanterahana misy koa ny anaky fito a zay mandeha zao ary zao hitantsika zao dia mandeha amin'ny herin'ny masoandro a reny a dia atolotra ho an'ny vahoaka eny fotony a mba ampiasaina satria rano avy any ambanin'ny tany no ampiasaina zany a ary mandalo fanadiovana dia rano sotro madio araka ny nambara teo a dia tahirin-drano anankiroa no azo ampiasaina nomezana rano sotro madio an'ny olona na ny rano rehetra ilaina mihitsy amin'ny fiainana ankapobeny a na ny rano ambonin'ny tany no de surface hitantsika mandeha amin'nyreny rano sy ny isan-karazany ireny a na ny tahirin-drano ambanin'ny tany dia ny any Mandro Seza moa de hitantsika fa ny laka amin'ny Mandro Seza dia nyreny ranony kiopa no nanaovana ny fotodrafitrasa hitehirizana n'io ranony Mandro Seza io dia io zany no efa tamin'ny andro ny fanjanahantany efa ela zany a fa ny rano ambanin'ny tany indray a dia mifandraika indrindra ny amin'izay eto zao ntsika de fokontany no hitantsika eto a dia afaka zany a manome ny filan'ny rano tety taosy distrikana tsimondrano no nanohizan'ny ministryny rano ny fidinana ifotony ho fitondrana vahaolana amin'ny olan-drano eto Antananarivo sy ny manodidina forage misa efatra no efa vita tanteraka ary natolotra ny vahoaka teny amin'ny fokontany marobiby sy antsahakely anatin'ny kommuna fiombonana ny fokontany Antsahamasina kommuna Ambohitrapeto ary ny teto Ambaniala kommuna Andranonahotra ny forage moa dia fotodrafitrasa natao ho andreo mponina izay matsaka rano fa ho an'ny famahanany olan-drano ho andreo mponina eto amin'ny faritry Taosy izay manana rano ao an-tokantrano kosa dia nambaran'ny ministra fidiny avoravokatra fa iroso tsy ho ela ny asa fampidirana ny rano amin'ny sinibendrano misa roa ao Ambatondratrimo sy Ambohitrapeto mba hahafahana miatrika ny vanim-potoanany tsy fahampian'ny rano na ny periode d'étiage fa mila fiarovana mafy kosa ny sisin-dranomasin'ny Madagasikara hoe ministry ny harenak'ambony tany nandritra ny fandraisana anjara tamin'ny famelabelaran-kevitra nokarakarain'ny banky foibeny Madagasikara mahakasika ny sehatry ny volamena ny herinandro lasa teo avy any mantsy no miainga ny ankamaroan'ny fanondranana volamena antsokosoko ankoatr'izay dia mitohy hatrany ny ezaka fanakatonana ireo toeram-pitrandrahana volamena tsy ara-dalàna ataony avy eo anivo ministera ny harenak'ambony tany rotsy kristala rakotomalala azon'ny Madagasikara atao tsara ny mamokatra sy manondrana volamena manomboka amin'ny 8 hatramin'ny 20 taona isan-taona hoy ny ministry ny harenak'ambony tany Rakotomalala Erandrainy Olivier kommuna maherin'ny 7 anatin'ny distrika 4 Dabolavy Betsika Mahevatanàna ary Mananjary no misy ireo toeram-pitrandrahana volamena lehibe ireo manodidina ny eninetsy kosa ireo mpitrandraka volamena miasa anatin'izany indrisa nefa nanomboka tamin'ny fiverena ny fisokafa nyfandranana volamena ara-dalàna ny volana febroary lasa teo 3.5 kilao ny volamena naondrana tamin'ny sehatry ny ara-dalàna 6.8 isanjato ny vola vahin'ny verina tamin'izany izany hoe mahery ny 8.75 tapitrisa ariary mbola misy kosa ny fandranana tsy ara-dalàna ary rantatitra nataon'ny minisitra miaingany amin'ny sisin-dramasina ireo volamena ireo izay vao mandeha fiaramanidina tokony ho ataontsika kosa mifehan'izay zany a dia mila anjara ny fanjakana mametraka stratejia zany hoe ahoana ny fehezana an'izay a ary avy amin'ireo no mivoaka ny volamena ary matoa zay miteny an'le hoe mety hoe mahavita 12 taona par an
satria izay mihitsy ny voalaza hoe mahazo a makany an-dafy a misy to misy any amin'ny taonina par mois any zany a ny volamena antsika mandalo ana sambo ny surveillance ny territoire antsika koa moa fantatsika ihany fa mana 5000 kilometre de côte tsika izay tsy voafehantsika le izy tsy voafehantsika zany tsy manana moyen tsika zany hoe amin'io Madagasikara io hitantsika ane zany tadidinareo nisy fotoana nisy hoe avy any Anjanjavy eo zany ohatrany hoe akaiky indrindra ny makany a Comoro a de nisy vedety nisy fotoana tratra mitondra volamena tamin'izany a avy eo mandeha misy ka mandeha katamaran mandeha vedeta dia any ray izy mivadika mandeha amina vola normal makany a Dubai a. Mbola maro koa ny toeram-pitrandrahana tsy ara-dalàna misokatra raha nitazana amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana. Ankoatra ny fampiasana fitaovana lehibe izay mety haharitra ireo volamena, mampiasa mercure izay manimba ny tontolo iainana koa ireo mpanao asa ratsy ireo. Ny maha satelita tena misy mihitsy ny tena hoe exploitation goavana any anaty ala any a izay volamena ny ataony a. Ary zany raha mandeha amina ataontsika hoe raha mahazo deux kilo par jour anie izy amin'le deux kilo anie c'est actuellement c'est 70,000 dollars le kilo donc deux kilo c'est 140,000 dollars par jour c'est beaucoup zany hoe tsisy dikany aminy mihitsy zany hoe raha manao deux kilo par jour izy a 60 kilo mensuel 6 fois 7 42 4,200,000 dollars zany ny chiffre d'affaires ny mampanina azy moa manome 200,000 dollars izay migarda ny côte rehetrarehetra any de 4,000,000 anazy zay ny le tena mahagravy any tsy maintsy a gestion de proximité a manampy amin'le ady amin'le hoe exploitation illicite satria rehefa mandeha sambo tsy andeha par kilo ohatra ny any amin'ny aéroport fa mandeha par centaine de kilo de reny no mamoaka an'izay zany. Miisa telo hatreto ireo toeram-pitrandrahana tsy ara-dalàna nankaton'ny ministera isan'izany ny farany teo tany Marokoro ary mbola itoy ny ezaka ho iatrany ny ministra. Raha tsy aivina, mananaviana ny hanondrana volamena ara-dalàna valitaona ny Madagasikara amin'ny taona 2023 ity ary manana didy ny hamerina ny vola vahiny azony amin'izany ireo mpandraharaha raha tsy izany afaka asorina amin'ny fahazoan-dalana efa nomena azy. Anampy betsaka amin'ny fahamarina toeran'ny ariary izany. Mbola vaovao makasika izay fiarovana ny faritra ny masina malagasy izay ihany dia ny fanondranana arena antsokosoko ny fifindramonina ary koa ny loza maro hafa no manambana ny faritra ny masina malagasy raha araka ny fampafantarana nataony tompony andraikitra dia tsy isaony rana androany mandray anjara andraikitra ny fanjakana fa eo ihany koa ny ireo sehatra rehetra voankasika amin'ny fisorohana sy fiatrehana ny loza no mafisina nandritra ny atrikasana tomboka androany ny paikady sy ny fahaizamanao ny firenena nena momba izay Sasilvain sisetra andrenabo dimy arivo sy roa alina sy roa hetsy sy iray tapitra isa kilometatra toradro mahery ny abe ny faradrany masina malagasy goavana sy midadasika ary fanampin'izay manana toetoerana ara-geografika strategika ny faradrany masitsika noho izy anelanelana ranomasimbe roa lehibe. Betsaka ireo sambo mifamezivezy na io sambo mpanjona na mpitatitr'entana na mpitatitr'olona. Malohan' izany misy ny loza manambana ny Madagasikara raha ny fanadiadiny dia amin'ny ankapobeny moa zany a dia misy ireo loza makasika ny fifindramonina tsy ara-dalàna eo-dranomasina misy ihany koa ireo jono tsy ara-dalàna na ireo mety hoe trafika maro isan-karazany a mety makasika ny zava-mahadomelina zany a na amin'ireo ressource naturel na biby io a na io a végétal moa zany a zay mety a mandeha ny an-dranomasina mampiasa ny ranomasina zany ho vecteur de transport ao anatin' zany reka zany rehetra zany zany a anisany hoe loza na ambana fa koa loza sy ambana zay mety mahazo antsika ihany koa zany dia mety loza na ambana amin'ny resaka environnement marin satsika manosy antsika izay a dia misy zany a ireo mety hoe produit a hydrocarbure mety hilatsaka eny an-dranomasina iny a ka mety a hiteraka loza zay tsy tambo isaina
mila miomana amin'ireny trangan'ny zavatra ireny araka izany Madagasikara. Efa misy ny paikady no faritany fitondram-panjakana ary atao isan'andro ny asa fiambenana ny faritran'ny masina. Mandray anjara ihany koa amin'ny asa fisoroana ny loza ireo sehatra voakasika rehetra raha ny fanazavana ka antony antsoina azy ireo nandritra ny atrikasa natomboka androany. Maro dia maro zany ireo olona petsehitra eny amin'ny masina izay tokony andray anjara amin'io famaritana na hoe fijerevana ny tena asa eny an-dramasina mahakasika an'izay lozana ambana izay. Efa vita ny atrikasa moa izany dia araka nylazaina teo moa izany dia samy ireo petsehitra ireo dia efa samy manana ny anjara ndraikiny, fa fotsiny ny fisian'ny partenaire ohatra an'izao dia ahafahana izany hamanamafy an'izay andraikitra izay ary mba ahafahany ihany koa izany manatanteraka an'ireo mety asa sy andraikitra ny tsirairay avy amin'ny loza mety hitranga rapitso afaka pitso eto amin'ny faritra masika. Tonga eto Madagasikara miara-midinika amin'ny fitantanana sy ny fisorohana ny loza ihany koa ny manam-pahaizana avy any amin'ny sehatra iray sampirenena Tolary Fabrice andrasany aoriany atrikasa ny sorodalana manatsaratra ny fisorohana ny fitantanana ny loza sy ny tandindoza eto amin'ny faritrany masina malagasy. Araka nefa natsidika teo ihany koa dia taorian'ny Brikaville dia niazo anambaton-drazaka faritra aloatra mangoro ny filohan'ny repoblika androany tsy mitsahatra mikatsaka atrany ny anasoavana sy ny hitondrana fampandrosoana isaky ny kommune ny distrika ary ny faritra ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ary fanampy ny filoham-pirenena ny hoe Madagasikara tsy maintsy mandroso ka efa amperinasa tanteraka ny filoha amin'izao fotoana izao. Taorian'ny Brikaville araka izany dia tao amin'ny distrika ny anambaton-drazaka zaka indray ny filohan'ny Rajoelina nanolotra ny parke solaire izay manampy amin'ny famatsiana herinaratra ao amin'ny distrika ary tsy adin'ny filoha ihany koa ny nitondra ny hazavana ho an'ny mponina amin'ny alalan'ny tetikasa hazavana ho anao araka ny efa nampanantenainy nateraka Tomavy sy Nijara Randriantsoa tatra nandinidiny izay. Taratry ny fanamby ho an'ny fitondrana fampandrosoana entin'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina isaky ny distrika izao fodravitrasa izao. Parka solaira manana tanjaka iray megawatt manampy ny famatsiana herinaratra ho an'ny distrika Ambatondrazaka iray manontolo. Manena ny fampiasana solika indrindrindrindra fa eo ihany koa ny fahatapahan-jiro. Mponina hatrany amin'ny 8000 no mahazo herinaratra amin'ny toby famokarana herinaratra centrale hybride ity ary mifandray mivantana amin'ny jirama. Ity centrale hybride ity zame sady isaky voanakoroa zany eo ny mbola mandeha amin'ny solika fa eo koa ary indrindrindrindra no mandeha amin'ny masoandro. Iraha toa ka amin'ny taremaritra vitsivitsy dia zava-dehibe loatra izy ity. Voalohany teneniko aloha dia mitanjaka izy ity dia un mégawatt na ray mégawatt eo. Midiky izany fa matanjaka satria hitantsika amin'izao takelaka maro izao zay miisa any amin'ny 70 sy 30 takelaka ireo no maka ny herin'ny masoandro mamadika azy ho angovo elektrisite ho ampidirina miditra any anatin'ny ligne na ny ataontsika hoe cable zany elektrika ny jirama mitondra ny angovo mankany amin'ny tokantranontsika. Ho an'ireo mponina misitraka ny herinaratra akoatra ny tombony amin'ny fampandrosoana dia mitondra fiovana amin'ny lafiny maro ny hazavana hoentin'ny filoha azy ireo eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana fa eo ihany koa ny fivoarana. Zao zao za milamina tsara satria na mijery tele ah mahita vaovao avy any ivelany eto toerana dia milamina tsara satria efa fatafiditra ao an-traniko ny jiro amin'izao. Milamina tsara satria teo amin'ny resaka labozia zany a jalijaly ny ankizy manao devoir sy ny karazany, nefa zao zany zao tena mazava izy a dia afaka ohatra hoe findra trano hafa izy manao devoir dia za zany afaka makany amin'ny trano hafa manao mijery vaovao. Ohatranay zany efa nisy any tanànanay tany Amboporomanga tany satria zay avy any Amboporomanga zao ny tonga eto fa hita hoe mandroso ny tanàna rehefa misy ny hazavana satria fisainany olona ary mihamazava dia manomboka fantatry ny olona ny tokony ho ataony sy ny tsy tokony ataony moa koa mihamenatra koa reo mpanao ratsy dia hitanay fa tena hoe mitondra fahazavan-tsaina le raha tao anatin'ny aizina izy teo aloha dia hita fa misy fivoahana ngeza be a manoloanan'izay herinaratra zay tena nanaraka an'la aizina tokoa ny tsy fandriam-pahalemana fa rehefa tonga ilay fahazavana magaga
de misinda teo zany le aizina de nalin'ny fandriam-pahalemana hita fa io moa tsy teo foana tanteraka fa miala tsikelikely miala tsikelikely ary tena hita mihitsy fa mitondra mankany amin'ny fahazavana. Natolotra ny filoha Andry Rajoelina ho an'ireo mponina noho izany ity parka solaira eto amin'ny fokontany Ambohimandroso Ambatondra Zakay ity ary izy no nandrehitra azy voalohany. Efa verarina nataon'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara tamin'ny mponina ny fanomezana azy ireo ny hazavana ary famaliana fity ho an'ny vahoakana Ambatondra Zaka ho ny filohan'i Rajoelina ny famisitrana hazavana ho azy ireo. Raha ny fampandrosoana indray kosa, efa misy ny famasim-bola avy amin'ny banky iraisam-pirenena anamboarana tohadrano anondraka ireo tanimbary eto Ambatondra Zaka. Efa hitantsika ny financement zao zany ny ataontsika ny diko vaky rehetrarehetra ireo afantarana ny lakandrano zay mba afahana manitatra ny toerana ambolena. Efa nahitantsika efa famatsim-bola efa nomboka le PC 15 zay monsieur le gouverneur. PC 15 sy ny PC maromaro a amboarintsika daholo ny diky ekena sa tsy ekena metsa tsy mety ary mbola hiverina aty anomboka an'ireo asy ireo miaraka aminareo ekena sa tsy ekena. Ho amboarintsika daholo ny diky efa ao anatiny ny tetikasa ao anatin'ny projet ri plus zany tsara fantatrareo a fa nandresy lahatra ny banque mondiale 285 million de dollars ary anisan'izany mahazo an'izany Ambatondra Zaka anaovana an'ireo diko maromaro a zay tapaka ireo a sy izay a misy fijaliana amin'ny resaka rano zao. Ankoatra ny tohadrano, efa andalam-pahavitana ny oniversite any Ambatondra Zaka, efa vita lalam-pirenena 2020 izay namitsalan'ny mponina hatramin'izay, izay nomarihan'ny filoha fa efa tamin'ny taona 5 sy 8 arivo nataon'ny fanadihadiana ara-teknika amin'izany. Efa misitraka ny OPP manara-penitra ireo mpianatra, isany koa ny fanamboarana ny hôpitaly manara-penitra, izay izy scanner efa tonga ao ho ny filohan'i Rajoelina. Mikasaka hatrany ampandroso distrikana Ambatondra Zaka ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara. Anisan'ny faritra tena mamokatra Ambatondra Zaka, marina sa tsy marina? Anisan'ny sotro Madagasikara Ambatondra Zaka. Fa zao ny lalana iny RN44 iny tsy nisy nanamboatra iny hatramin'izay, tsy nisy nieritreritra iny satria tsy problèma ny zareo. Ny a problèma anareo a problèma anareo a tsy maintsy hodondraky solution. Na ny omaly, na ny androany, na ny rapitso tsy maintsy mitondra vaholana amin'izay zavatra manahirana rehetra any Ambatondra Zaka sisaky ny tokantrano ekena sa tsy ekena. Faharo fantatrareo, nisy olona mantsy mpanao politika tonga taty de milaza hoe mandainga hony a zareo ny mandainga, zareo ny tsy mahavity satria izao miteny ry zareo hoe izy ony mitady mifamatsim-boly. Non sia no zay telo a tena anakitelo mihitsy zay mety ho tonga any. Ny etude nanaovana anio Ambatondra lalana RN44 io efa tamin'izany tondra ny teteza mita tamin'ny 2009 ka tamin'ny 2010 nataontsika ny etude ray zay. Faro manarakarak'izay tamin'ny fifidianana filoham-pirenena mbola nisy ny tsy nino teto Ambatondra Zaka fa nanao velo rano mihitsy a hoe tsy maintsy ho fitaitra io a ary zay zavatra tomboko a tsy maintsy ho faranako a vita ny RN44 angetiny a ary ataontsika ohatr'izay ihany koa ny fampandrosoana isaky ny tokantrano ekena sa tsy ekena. Hatramin'izay na Ambatondra Zaka amin'ny Ambatondra Zaka jereva ny université efa 80% efa vita izy io. Jerevo tsara tsy maintsy aorona eto amintsika ihany koa ny hôpitaly manara-penitra misy bloc sanitaire ary asitsika indrindraindrindra scanner efa tonga ny scanner ho an'ny vahoakana Ambatondra Zaka satria mentika an'izany ny vahoakana Ambatondra Zaka toko la toko vavy mety sa tsy mety ekena sa tsy ekena. Hitanareo a zay teo a vo avy any amin'ny aérodrome aéroport tamin'ny zanakatia tamin'ny mandat voalohany ratsy be iny lalanareo aérodrome iny tena ratsy de nanome pari a hoe andeo mba ataontsika lalana goudron mahafinaritra vitatsika goudron a ary isaky ny tonga eto Ambatondra Zaka tena misy fahafalipo manokana hoe tena miova Ambatondra Zaka ary tena tsy maintsy ovaitsika Ambatondra Zaka mandroso miova Ambatondra Zaka sa tsy mandroso e. Teto amin'ny kianjara solonjatovo teto tapitanana Ambatondra Zaka no namarana ny filoham-pirenena ny fionany tamin'ireo vahoakana Ambatondra Zaka izay nizarany tamin'ireo mponina ny hazavana amin'ny alalan'ny tetikasa hazavana ho anao.
Anatiny pejin sosialy resaka makasika ny voninkazo sy ny fikarakarana ary ny fiariana mifandraika amin'izay isika satria dia asa mahafinaritra ary asa afaka atao fotom-pivelomana tsara ny fikirakirana ny voninkazo ampahafantary ny fandresena miray anatin'ity fanadiadian'ity ny momba izay araoary. Isandro tatsapa mbola voninkazo i Delphine, renim-pianakaviana avy eto Antsahabe Akadinandriana, atao anatin'ny distrikan' Antananarivo Avaradrano. Fotom-piveloma mihitsy ny fambolena voninkazo hatramin'izay. Manana karazam-boninkazo isan-karazany, mikolokolo izany isan'andro, ary isan'ireo mamatsa ny tsena ny voninkazo eto andrenivohitra, eto Anosy. Le folo alina izany izay no miala amin'ilay mandeha mamatsy an'ilay any Anosy fa manomboka amin'ireo atoandro izany izay a, tahatonga ny amin'ny raika ambin'ny folo alina no mivady eo Kadinga tombo izany, dia mamatsy an'ilay olona eo izany izay a. Tsy mivarotra fotsiny kosa ireo mpivarotra voninkazo eto Anosy fa mamorona haingo isan-karazany miankina ny filana mpanjifa. Asa tanana mila fitiavana toy ny asa rehetra ny fikirakirana voninkazo hoy izy ireo. Mila mahafantatra ny hevitra finosony voninkazo tsirairay ihany koa. Tonga nanao fleuriste safidy mihitsy izany hoe tiany misy safidina asa fa tianao izany dia vitanao no manao tanteraka anazy satria raha tsy tianao io tsy hivoaka amin'izay ilainao mihitsy ilay izy rehefa tsy amin'ny fitiavana no manao anazy dia miankina aminao ilay asanao anazy koa. Ampiasaina amin'ny karazan-danonana isan-karazany na fifaliana na fahoriana no antsofan'ny olona voninkazo. Miankina amin'izay ny habetsaka ireo mpanjifa tonga isan'andro. Ho an'ity orinasa iray misehatra ny fikirakirana voninkazo ity, mahavelona tsara ty asa ity hoy izy ireo rehefa fetin-dreny sy fetin'ny mpifankatia no tena be mpanjifa indrindra. Manokana aloha izao dia tena mahavela ny tsara ny izy ary izay ihany koa dia mampiofana ny mpiasa tonoatro zany a, misy zany a aniversaira sy ny mariage isy ny fahoriana ny mpanjifanay amin'ny tambazotra serasera. Miankina ny filana ny mpanjifa ny vidin'ny voninkazo zaka ny fahefa mividy ny sarababe bahoaka nefa izany raha ny fanazavana no eto andreo mpanao asa tanana misehatra ny fikirakirana voninkazo hatrany. Salama, mampitombo ny vatana sy ny saina. Koba aina, misy vitamina 5 amby roapolo sy sira mineraly. Vidiny 100 ariary. Ny pejin'ny fanatanjahantena no antsika amin'ny hoizana izao fampalalam-baovao izao taorian'ny fanafahana ny sazin'i Madagasikara teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ho antaranjahatsipy Kanety Be dia nahazo fanasana hiatrika ny Master de Pétanque de France sy ireo fifananana goavana misy mandritra ny 3 volana any Frantsy Madagasikara. Iverana tanteraka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena arak'izany Madagasikara indrindra fa amin'ireo fifananana goavana mpizotra any France rehefa fotoana mafana any an-toerana manomboka ny volana jona hatramin'ny volana septambra. Andeha ary ho arahantsika ireo mpilalao malagasy voafantina hiatrika izany entiny anjara Ratsoanarivelo. Tsy maintsy niditra tamin'ny fifantenana ireo mpilalao izay solotenantsika amin'izany fifaninanana iraisam-pirenena mizotra any Frantsa izany ny FSBM na ny Fédération Sport Pool de Madagasikara ny herinandro lasa teo iny ka namoaka mpilalao 4 lahy hiatrika ny Masters de Pétanque en France 2024 ary namoaka mpilalao 4 lahy ihany koa afa hiatrika ny fifaninanana goavana mandritra ny 3 volana any Frantsa na ilay antsoina hoe Festival de Pétanque. Toy izao avy ary ireo mpilalao voatsonga ho an'ny hiatrika ny Masters de Pétanque en France 2024. Raha fanomezan-tsoa Andria Mahazo Iaja na Iavana, Andrianjaka Jean Michel na Itselona, Ramana Tsiary Faralahy Urbain na Ipalotely ary Razafimahatratra Erlantsoa na Iermonde. Ny 8:40
no hita farany teo amin'ity fifaninanana goavana maneran-tany amin'ny taranja tsipika nety be ity Madagasikara, ary izao indray zany no hiverina ao anatin'izany fifaninanana hitrandraka amboara faharoa antsika, satria ny taona 2023 no nandromba ka an'ity amboarany Masters de Pétanque en France ity isika Malagasy tamin'ny alalan'ny ekipa ny Totonina, Jim, Lahatra ary Fikely. Fa eo amin'ity Masters de Pétanque en France 2023 ity dia nomboka ny 26-27 Jona izao ny dingana voalohany, ary isy dingan'ny fifantsanana efatra moa na etapa efatra mialohan'ny famaranana lehibe na ilay antsoina hoe Final Four atao ny 8-9 Septambra 2023. Amin'izao fahafahan'ny sazan'ny Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena amin'ny taranja tsipika nety be izao dia afaka mandray anjara ihany koa amin'ireo festival de pétanque mizotra mandritra ny 3 volana any Frantsa isika Malagasy. Misy mpilalao efatra voatsonga andeha hiatrika izany, izay nahitana ny Andrianiaina Christian na Inano, Ralson Ertin na Idoko, Rakotondrainy Benirina Daniel na Izigle, ary Rakotoniaina Faratin na Itina Kely. Tao anatin'ny fampivondronana nizotra nandritra ny 2 andro natao tany Antsirabe tamin'ny herinandro lasa teo iny, ary avy amin'ny mpilalao 40 lahy nanaraka izany fampivondronana izany no namoahana ireo mpilalao 8 lahy ireo hiatrika izao fifaninanana any Frantsa izao. Taranja baolina kitra kosa dia ny Valence FC andranona ohatra no vohositra ho tompon-daka tamin'ny poule des As Atsimondrano fifaninanana izay tafiditra anatin'ny Champions League Atsimondrano andiany faharoa izay karakarain'ny solombavam-bahoaka Andriratsivahiny. Tetsy amin'ny kianja sentetika tetsy Bemasoandro no natao ny lalao famaranana omaly tamin'ny 1-0 no nandresen'ny Valence FC andranona ohatra ny FC Samatasoavina ka na vohositra ho tompon-daka azy Rina Zonyankony vola efatra tapitrisa ariary. Radio Ramanantsatofo. Ny lalao famaranana poule des As no nanan'ny Valence FC andranona ohatra manao mainty amin'ny sary sy ny FC Samadasoavina manao fotsy no lalao voalohana tao teto amin'ny kianja sentetika vaovao teto Bemasoandro. Ny Valence FC izay vao samba nandray anjara tamin'ny fifaninanana Atsimondrano Champions League tamin'ity andiany faharoa amin'ny fifaninanana karakarain'ny solombavam-bahoaka Andriratsivahiny ity. Ny FC Samadasoavina izay mpilalao tanora ihany koa ary efa nivolavolaina tamin'ny tontolom-baolina kitra. Samy nanao ny fahaiza-manao ny ekipa rotonta tamin'ny lalao famaranana. Ohatra nentina niala sasatra. Minitra vitsy teo ampanomboan'ny fizaram-potoana faharoa no nahita ny baolina voalohany ho azy ireo ny mpilalaon'ny FC Samadasoavina. Tsy ela ihany koa ny valim-panafiana ho an'ny Valence FC ka nahakobana ny aratony mpiandry tsatokazo ny FC Samadasoavina. Noho ny fahadisoanana tao ampilalaon'ny FC Samada tao anatin'ny faritra tsy azo ivalozana dia nahazo penalty ihany koa ny Valence FC ity penalty ity no natonga nisa horono iray. Ivisarono iray io ny nafarany lalao vahositra ho tompon-daka ny Valence FC andranona ohatra, ary izy ireo no nahazo ny vola efatra tapitrisa ariary avy amin'ny solombavam-bahoaka Andriratsivahiny izay mpikarakara ny fifaninanana. Vola iray tapitrisa ariary kosa no azo ny larana faharoa notolorina baolina ihany koa ireo ekipa rehetra nandray anjara tamin'ny fifaninanana poule des As Atsimondrano Champions League nofaranana tamin'ny afomanga ny fifaninanana. Manomboka eto kosa no anarantsika ireo faradoboka samihafa tamin'ny fampielezan-kevitra izay nataon'ireo kandidany Irmar tamin'ny distrika maro samihafa manerana ny Madagasikara. Rotsy Kristela Rakotomalala kosa niaraka aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay aorian'izay no anarahanao ny horonan-tsary exorcista. Tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray. Tompoko lasa tompoko vavy. Dia be namakivaky ny tanàna nandritra ny ora 3 ary nahatratra kilometatra maro. Ny farana teto anoloan'ny Tsangambato no nanaovan'ny kandida ho solombavam-bahoaka an'Antsirabe voalohany laharana fahaefatra anaty bulletin tokana. Natolotry ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina, Tarihin'ny Désiré Razafiny maro sy dokotera Antonio ny faradoboka fampielezan-kevitra omaly. Nandray anjara tamin'izany avokoa ny vahoaka sy ny fikambanana maro manerana amin'ny fokontany 10.
ireto prailista ireto izay mahalala tsara ny filan'ny vahoaka ary efa nitondra fampandrosoana nandritry ny taona maro. Voninahino izany izy ireo ka ny fifidianana ny kandida miaraka ny fitondram-panjakana ihany no hahafahana manoy izay fampandrosoana ny tanàna izay. Izay efatramena da izay soloky tena eto dia matoky ny fahendren'ny vahoaka na Tsirabe ary mahalala ny fampandrosoana ilaina ho an'ny tanàna Tsirabe. Malala ny sosialy tokony ho an'ny vahoaka na Tsirabe. Ka zao ny miaraka ny fitondram-panjakana fantatrain'ny vahoaka na Tsirabe fa vonona amin'izany amin'ny alarobio amin'izao. Ka dia matoky ianareo zahay tsy manana kabary BDP o lazainy zay afa-tsy ny matoky ny fahendrenareo, matoky ny fitiavanareo, matoky ny firaisankina ho any amin'ny fanivany. Nambarany ihany koa fa fanentanana amin'ny fifidianana amin'ny alarobia izao sisa no atao fa tsy hifandresa lahatra intsony satria efa vonona amin'ny fifidianana ny kandida laharana fahevatra anaty bulletin tokana natolotry ny vovonana irimary ny vahoakana Antsirabe tanjona ny anaovana podro amin'ny fifidianana. Nanako ako tetony hoe isika tsy maintsy mandresy ary Antsirabe tsy maintsy mandroso. Komunina fito eto amin'ny distrika Antsirabe faharoa no namarana ny kandida ho solombavam-bahoaka laharana voalohany anaty bulletin tokana natolotry ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina tarihan'ny Alfred Randriamanampisoa sy Merabaina ny fampielezan-kevitra androany. Tamin'ireo vokontany anatin'ireo komunina ireo dia tonga maro hatrany ny vahoaka mpanohana sy mpampandany an'ity lisitra ity. Rakotra volomboasary arak'izany ny tanàna no lalovany ka nisan'izany teto amin'ny komunina ambanivohitry Manandona izay vao notsidihan'ny filoham-pirenena tamin'ny herinandro lasa. Hitantaratra fa tsy misy komunina sy distrika adiny intsony amin'izao fitondrana izao ary nanome tokony kandida ho solombavam-bahoaka laharana voalohany anaty bulletin tokana eto amin'ny distrika Antsirabe faharoa fa ny fiarahana amin'ny fitondram-panjakana ihany no hahafahana manohy ny fampandrosoana efa misy ary hahafahana mametraka fotodrafitrasa lovain-jafy. Vonona ny amin'izany izy ireo. Matonjy dia ny filoham-pirenena tompo lahatokovavy a ty ny fitondram-panjakantsika ty ny emirala ihany koa tsika to Manandona tompo lahatokovavy handrosotsika hitondra fampandrosoantsika ho amin'ny tanàna fa izay mirala tompo lahatokovavy hitsinjo ny zanakitsika, hitsinjo ny tanora, hitsinjo ihany koa ho anareo a izay efa beanitra aty amin'ny komunina Manandona tompo lahatokovavy. Miandrandra fampandrosoana miaraka amin'ny fitondram-panjakana ny vahoaka eto amin'ny distrika Antsirabe faharoa ka nanome toky fanao podro amin'izao fifidianana ho solombavam-bahoaka izao. Tokana ny safidy dia ny laharana voalohany anaty bulletin tokana tarihan'ny Alfred Randriamanampisoa sy Merabaina. Ny distrika Antsirabe faharoa izay nisitraka fampandrosoana maro tamin'izao fitondrana izao. Diabena makivaky ny tanàna ny Betafo no nentin'ny kandida solombavam-bahoaka laharana fahatelo anaty bulletin tokana tarihin'ny dokotera Lova sy Oby grossiste natolotry ny vovonana sika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina namarina ny fampielezan-kevitra androany. Samy nanao izay diabe izay avokoa ny avy amin'ny fokontany sy ny komunina eto amin'ny distrika ary ny farana teto andrenivohitra. Tsotra ny vinanasa entin'ny kandida izay tarihan'ny solombavam-bahoaka amperinasa dia ny hanoizana ny fampandrosoana efa nisitrahan'ny vahoaka teto Betafo ka ny fiarahana amin'ny fitondram-panjakana ihany no hahafahana manao izany. Fanozadiavahoaka fampandrosoana zay efa nentin'ny prezidanta Andry Rajoelina teto Betafo fazavana vahoaka zany mba hinoizana mba hisizany fampandrosoana zay a ary zay Betafo zany tokony fanomezana fa fitafisotrany Andry Rajoelina zao a miaraka amin'ny depute dokotera Tonga no nanao fotodrafitrasa mba nampisongadina zany a Betafo zany a aminay zany zay ny tena hitohy a ary teny prezidan hoe basina komokany amin'ny sosialy vahoaka. Resy lahatra ny fampandrosoana nentin'ny fitondram-panjakana ankehitriny vahoaka eto amin'ny distrika Betafo ka nanao vely rano hifidy ny laharana fahatelo anaty bulletin tokana tarihin'ny dokotera Lova amin'ny alarobia izao. Tokana ny tanjona dia ny hanao podro amin'ny fifidianana hanatrarana ny vina dia ny hoe izay Betafo androso miaraka amin'ny fitondram-panjakana. Niavaka ny faradoboky ny fampielezan-kevitra ho an'ny kandida Andry Ratsivahiny sy Sefo Arsène ary ireo mpiralisitra taminy tato anatin'ny distrika Antsimondrano. Indroa miantaona ny faradoboka nataon'ny kandida natolotry ny vovonana Irimary kandida laharana fahatelo anaty bulletin tokana.
ny sabotsy nisy ny faradoboka natao tety tonga rivo tanjombato ho an'ny zaona a ireo kommune lalovan'ny lalam-pirenena fahafito sy ny manodidina voaprofo teto fa resy lahatra amin'ny kandidalarina fahatelo ny vahoaka na tsimondrano feno hipoka ny teto amin'ny kianja fitaratra tonga rivo tanjombato tsy nisy ny ala ireo vahoaka na maizina aza ny andro nalafana ny fiarahan'ny kandidalarina fahatelo sy ireo vahoaka ny mpanakanto mbe said ikajy agrady sy ireo mpanakanto avy eto an-toerana mbe ny tanàna misy fito ambin'ny folo ato anatin'ny distrika na tsimondrano ihany koa no manoana ny kandida andriratsivahiny sy sefo arsena ary tonga maro nanotrina teto amin'ny faradoboky ny fampelezan-kevitra nanentan'ireo vahoaka ho avy ifidy ny 25 mey izao ary ifidy lalina fahatelo ny kandida andriratsivahiny sy sefo arsena nandritra ity faradoboky ny fampelezan-kevitra izay natao teto tonga rivo tanjombato ity ny omalala dia ihany koa nisy ny faradoboky ny fampelezan-kevitra natao teto antsahamasina ho an'ny vahoaka tety taosy sy ny manodidina izay mbola niarahana tamin'ny kandida lalina fahatelo fenipoka ihany koa ny kianja vahoaka resy lahatra ary vonina ny antatsabato hoan'ny kandida natolotry ny voavonana isika rehetra miaraka amin'ny andry ranjoelina ireto vahoaka marobe ireto podro ny tanjona ho an'ny kandida andriratsivahiny sy sefo arsena toy ny tao tonga rivo tanjombato dia ny antsondrehetra ho avy ifidy ihany koa ny kandida ahafahana manatratra ny tanjona podro ho an'ny distrika na tsimondrano ny mpanakanto odiasy oblak ihany koa ny nanafana ny fiarahana ary dia nalainy saraka ny kandida sy ireo vahoaka marobe tonga teto antsahamasina ifanasoa ifanampy ary ifanoana isika ovaintsika varadrano io no teny filamatry ny kandida avy amin'ny vovonana irmara laharana voalohany anaty bileta tokana eto avaradrano bota naradafy tieri sirija rajona prailisitra aminy teto sabotsina mena toerana nanatanterahan'ny kandida sy ny prailisitra aminy ny faradoboky ny fampelezan-kevitra omaly hita sy tsapasady ny fanohana ny vahoaka azy ireo izay tonga marobe nameny ny kianja ny sabotsina menina vahoaka resy lahatra feno fanantenana ihany koa amin'ny asa fampandrosoana ka vona tanteraka amin'ny fampandaniana podro ny kandida avy amin'ny vovonana irmara eto amin'ny distrika navaradrano ny toy androany ny faradoboky ny fampelezan-kevitra ho an'ny kandida irmara eto avaradrano io tetỳ ambohimangakely teto mbola nimponifony ny mponina avaradrano ny faharesen-dahatra ny iaradia amin'ny kandida ampandroso ny distrika notsindrin'ny kandida laharana voalohany bota naradafy tieri teto fa laharam-pamiaina ny fampianarana sy ny sehatra ny fambolena eto avaradrano tsy ianao kobaka ambava fotsiny ihany raha ny nambarany fa ny kandida irmara dia anamafy ny fiaramiasa amin'ny mpanatanteraka ahafainganaireo asa fampandrosoana ho an'ny distrika navaradrano ho an'ny vahoaka navaradrano efa vita ny safidy nanome toky ihany koa ny andro ny 25 mey ho avy izao noporofonny vahoaka ny boriboritany fahadimy ny fankasitrahan'ny kanjeta larana voalohany naivra olodinina filoha lefitry ny antenimerampirenena saika tora jofo vahoaka avokoa ny faradoboka izay nataony nanomboka ny sabotsy teo tao tsaronenana ny alahady tao manjakaray izay nanolorany vadiny antry ny ala fanantenana omby ondry sy kopy ho an'ireo voalohany sy faharoa tamin'ny tournoi rugby sy baolina kitra tsy latsa-danja noho izany ihany koa ny fionambe tao amin'ny kianja maintso nanala mahitsy izay hipikolina tanteraka hatreny ivelany ary nitoy tamin'ny diabe namakivaky ny tanàna rehetra toy ny anala mahitsy ambotitsiry anjanahary ampasapito nanisana ankerana ka tsy nalala reraka ny vahoaka nandritra izany diabe izany ary tsy navelandireo mpanaradia azy ny kandida larana voalohany naivra olodinina sy ireo prailisitra aminy raha tsy teny amin'ny trano fonenany teny ambohidahakadindramamby nanao antso andro izay ny fidy ny filoha andry rajoelina tamin'ny fifidianana filoham-pirenena sy ireo rehetra nahita soa taminy na mahampikabary mpanoratra azy na tamin'ny fiarovany tsindry azolena indrindra tamin'ny fanatanterahany ireo vina izay napetrany ho fanohanana ny fitondrana mba andeha hifidy indray ny filoha lefitry ny antenimerampirenena no sady kandida laharana voalohany eo amin'ny boribory tany fadimy tsy hitsangamenatra ary angovo sy ero an'ny filoha andry rajoelina ny kandida naivra olodinina na tsapy ireo asa nataon'ny solomba vambahoaka naivra olodinina avokoa ireo antoky sy fikambanana maro eny amin'ny boribory tany fadimy ka ny antsy mpomba azy rehetra ny fifa ny unrrm ny tim maneova fijery mba andeha hanova ny tantarany boribory tany fadimy ka hifidy ny laharana voalohany naivra olodinina
ny antsorana hitasoa taminy sy nampinatra amin'izay ihany koa ny filohan'ny fikambanana mpanao asa soa fanantenana fafisang hifidin'ny kandida laharana voalohany Naivo Raolodine amin'ny alarobia fasivy amin'ny roapolo meo avy izao satria izay ihany no ahafahana mandroso mba ho maro anisatrany ny mpanohana ny fitondram-panjakana hoy hianitry ny ala fanantenana Raolodine. Dia be ny farana tamin'ny fampisehoana goavambeny raha natamin'ireo mpanakanto maro samihafa toa ny Fara Jones Sarakiki sy ny maro samihafa tety nosobe ny faradoboky ny fampilezan-kevitra ho an'ny kandida larina faharoa natolotry ny vovonina Irmara tao anatin'ny boribory tany fahaefatra raha fidimanina Desire sy ny mpiralisitra aminy Ranalo Malala Voangibodo. Nanatevin-daharana niaraka tamin'ireo vahoaka ireo fikambanana maro samihafa manoana ny kandida larina faharoa sy ny mpiralisitra aminy. Rosany dia amin'ny sivy amby roapolo meo avy izao hoan'ny kandida sy ireo mpanohana azy satria dia nanome toky ireo vahoaka ny boribory tany fahaefatra. Resy lahatra fahefidy ny kandida natolotry ny vovonina isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina kandida larina faharoa anaty bileta tokana. Podro ny tanjona ho an'ny boribory tany fahaefatra ny kandida larina faharoa izay nanome toky fa vonona hitondra ny etaeta sy ny feom-bahoaka eo anivon'ny fahefanam-panatanteraka noho izy ireo zanaky ny boribory tany ka mahay tsara izay marary ny vahoaka amin'ireo fokontany roa amby telopolo ao anatin'ny boribory tany fahaefatra. Nampanantena ihany koa izy ireo fa hanao zezaka rehetra isitrahan'ny vahoaka tsy ankanavaka fampandrosoana mipaka amin'ny isam-baravarana atao anatin'ny boribory tany fahaefatra. Ho fanatanterahana izany anefa nanentana hatrany ny tsirairay anatanteraka ny adidy masina ka ho tonga hifidy amin'ny maha-olom-pirenena azy ny alarobia fahasivy amby roapolo mey izao ny kandida raha fidimanana Desire sy ny mpiralisitra aminy Ranalo Malala Voangibodo. Boribory tany fahaefatra mandroso ny tanjona hoy ireo kandida. Kandida ny vahoaka ny kandida Irmar Augustin Andriamananory sy Tahina Razanamahefa raha araka ny sarita tety amin'ny kianjan'ny Malaka manandritry ny faradoboka omaly naneho ny tanjan'ireo olom-pirenena eto amin'ny boriboritany voalohany nanoana ny lisitra ary ny famenoana hipoka ny kianja midika fa iray ny lalana iray ny tanjona na ny kandida Irmara sy ny mponina dia ilay hoe boriboritany voalohany ho ataontsika amin'ilay ny lisitra Irmar Augustin Andriamananory sy Tahina Razanamahefa izay efa fantatry ny boribory tany voalohany fa kandida tsy manavaka tsy manilika ary mivoy ny fitiavana. Tsapan'izy ireo izany nandritra ireo sivy ambin'ny folo andro ny fampielezan-kevitra izay ny fampikasoan'ny kandida tamin'ny mponina. Nandritra io fotoana fo io ihany koa no nahafahana ny haino sy nanangona ny etaeta ny boribory tany voalohany ireo tetika samy maika dia maika ho an'ny mponina na goavana io na ny madinika ka ankehitriny efa fantatra ny asa andry hoy Augustin Andriamananoro nandritry ny fandraisam-pitenenany teto amin'ny faradoboka ary tsy andrarak'ilombian-dony Irmar fa hitondra ny feo ny vahoaka marina mba hampisiako ny fampandrosoana hatreny anivo ny fokontany ary ny tokantrano tsirairay. Notsindrin'ny lisitra ihany koa fa na dia mbola tsy nisalotra ny samboady azy izy ireo dia efa misy ny asa natao sy natomboka raha tsy laza afa-tsy ireo lalankely simba tanteraka nampanahirana ny mponiny ny fizarana ny jiro kôbrana naneran'ireo fokontany mavaivay amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny fanampiana ho andreo be antitra ny tanora ary koa ireo vehivavy eo amin'ny boriboritany voalohany. Tsy noadinoana ihany koa ireo mpanao fanatanjahantena izay afaka anana ho avy mamiratra eto amin'ny distrika sy hitondra avy ny fanevam-pirenena ho an'ny kandida tamin'ny alalan'ny fikarakarana ny tournoi maro ary ireny asa rehetrareny dia ho toizana hatrany hoy izy ireo. Tsapan'ny vahoaka ny boriboritany voalohany ankoatr'izay fa hafa ihany ny miara-miasa amin'ny zanaka an-trano olona akaiky ny fahefanatanteraka ny lisitra Irmar Augustin Andriamananoro ka enoana hoy ny fanadiadinina fa ihany ka tetika samaro ny boriboritany noho ireo traikefa amin'ny serasera ny ady sisika ary ny fahaizana mandresy lahatra ireo mpampiasa vola sy mpiraiombinantoka matsiaro ny angara ny vondrona toko politika volomboasary amin'ny fahazoana ity kandida ity hitondra ny teniny eny amin'ny antenimiera-pirenena ny boriboritany voalohany ka ho an'ny eto amin'ny distrika an'Antananarivo voalohany safidy efa mipetraka ny androso ho avy mavitrika izy ireo ampandresy ary anao podro an'ny Irmar Augustin Andriamananoro sy Tahina Razanamahefa.
Teto amin'ny komunina Maherezana namarana ny kandida mitondra ny laharana faharoa natolotra ny vovonana Irmar Johnny Rakotoarsoa ny fampelezan-kevin'ny androany nanentana ireo mponina aneo ny safidy ny amin'ny alalan'ny fandehanana mifidy amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka tanterahana ny alarobia 25 Mei ho avy izao ny kandida Johnny Rakotoarsoa. Tsy adikevitra intsony ihany koa ny farisy amponina anohana sy androjabato ho an'ny kandida Johnny Rakotoarsoa mitondra ny laharana faharoa anaty pilitatokana satria maniry ny toizan'ny asa efa nytanterahana nandritra ny 5 taona ireo mponina. Mbola nanamafy ny fahavonoana ny tondra anjara biriky amin'ny fitondranana entaentan'ny vahoaka hatrany ny kandida mitondra ny loko volomboasary Johnny Rakotoarsoa sy ny mpirailisitra miaraka aminy Blaise Randriamanantena. Vahoaka marobe ny nanotrona ny kandida Johnny Rakotoarsoa tamin'ity andro farana nanatanterahana amin'ny fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ity teto Maherezy. Ny komunina Maherezy izay efa nisitraka tombontsoa maro na tamin'ny fotoana nahabeny tanàna ny kandida Johnny Rakotoarsoa teto na nandritra ny fotoana na solombavam-bahoaka perinasa izao. Teto amin'ny komunina Andranomaitso no namarana ny kandida larina fahatelo natolotra ny vovonana Irmar ny fampelezan-kevitra izay nataony tato amin'ny distrika Nisandry androany. Taorian'ny fitetezan'ireo komunina 13 mandrafitra ny distrika resy lahatra ary anoana ny kandida larina fahatelo raha otro lambozafy natolotry ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina ny vahoaka ny distrika Nisandry nandritra n'ireo fandresen-dahatra sy fidinina ifotony nataony nandritra ny fampelezan-kevitra. Nanamafy ihany koa ireo vahoaka fa antony anoananaizy ireo ny kandida natolotry ny vovonana Irmar ny mba hitoizany fampandrosoana tao anatin'ny distrika. Isan'ny ezaka vitan'ny fitondram-panjakana ankehitriny ny nampandry fahalemana ny distrikan'ny Isandry ary tokony hotoizana ny ezaka hoy ireo vahoaka ka antony maharesy lahatra azy ireo anoana tsy misy fepetra ny kandida raha otra lambozafy larina fahatelo anaty bileta tokana ary vona izy ireo ny andatsabato ny 25 Mei izao. Nampanantena kosa ny kandida larina fahatelo fa hitondra ny etaitan'ireo vahoaka ary hitondra fiovana amin'ny lafiny fandriam-pahalemana indrindra ny lafiny sosialim-bahoaka. Nanatanteraka famelabelaran-kevitra farany mialohan'ny fifidianana teto amin'ny komunina Andranomaitso ny kandida raoto androany izay notrony ireo vahoaka marobe izay nisalotra ny loko volomboasary. Teto amin'ny kianja manara-penitra Moramanga no nifampitaona tamin'ny vahoaka ny distrika ny kandida larana fahaefatra Maman Virginie Razafimandroso sy ny mpirailisitra aminy Docteur Lova Rajaobelina ny sabotsy lasa teo. Nandritra ity fotoana ity no namafisan'ny kandida avy amin'ny vovonana Irmar eto Moramanga ny fahavononan'izy ireo hiady ho an'ny tombontsoan'ity distrika ity. Tsy ho faralahany amin'ny fampandrosoana ny distrika amin'ny Moramanga manomboka eto dia hiova ny tantara satria hanana ny renim-pia dia tsy iza fa i Maman Virginie. Laharam-pamehana lafiny sosialy sy ny fitsinjovanareo tanora araka izany rosony di vahoaka lipandrosoana ny mponin'ny Moramanga ka ho azy ireo ihany koa dia efa mazava ny safidy ny andro 25 Mei ho avy izao. Podro ny tanjona ho an'ny distrika amin'ny Moramanga miaraka amin'ny kandida laharana fahaefatra Virginie Razafimandroso sy Docteur Lova Rajaobelina. Ankoatr'ireo olana maro samihafa izay tsy maintsy vahana eto Nosy be, laharam-pamehana ho an'ny kandida laharana faharoa Daodintsay ny fanabeazana ny tanora araka ny nambarany omaly nandritry ny fionany tamin'ny vahoakan'i Nosy Belleville teto amin'ny kianja filalaovam-baolina ambody voanio. Vonona ametraka tantara ho an'ny distrikan'ny Nosy be ny kandida avy amin'ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina raha nambarana nandritry ny lahateniny teto. Notsindriny manokana ireo asa fanamboaran-dalana toy ny ao Elville sy Jamanjary. Notsiahivy ny kandida laharana faharoa teto ambody voanio ihany koa ireo tetikasa izay voafaritra entina nalana ny fahasairana ny mponina toy ny fametrahana panneau solaire fanampiny hialana amin'ny fampiasana solika sy ny fahatapahan-jiro eto Nosy be. Iaray asa akaiky amin'ny mpanatanteraka ahafahana mahatontosa azy ireny ny kandida raha nambarany. Manentana ny vahoakan'i Nosy be avitrika anatanteraka adidy amin'ny fividianana solombavam-bahoakany 25 Mei ho avy izao ihany koa teto ny kandida laharana faharoa Daodintsay. Ny kianja filalaovam-baolina ambody voanio moa izay feno hipokahan'ny loko volomboasary tanteraka omaly nandritry ny faradoboky ny kandida. Vita sy ny androany ny fitoizan'ny fampandrosoana miaraka amin'ny filoha Andry Rajoelina sy ny solombavam-bahoaka Docteur Maurice kandida solombavam-bahoaka natolotry ny vovonana Irmar tao anatin'ny distrika Mananjary.
dia benamaky vaky ny tanàna ny namaranana ny fampilezan-kevitra izay nifarina teto amin'ny kianjan'ny vatovavy. Rakotr'olona avokoa izay toerana rehetra nandalovan'ny kandida Dr. Maurice ireo mpiralisitra aminy. Feno ipikolona ihany koa ny kianjan'ny vatovavy. Tsy hamaly ny fanaratsiana aho hoy ny kandida Dr. Maurice tao anaty lahateniny. Mananjary tsy maintsy mandroso ny tanjona hoy ny kandida larina faharoa. Tsy iova aho ary osolombavam-bahoaka eo anilanyvahoaka mandrakariva hoy izy. Nisaotra ireo mpanohana sy mpiaradia amin'ny atr'izay ihany koa ny kandida androany tanaty lahateniny. Nanentana ny vahoaka amin'ny mananjary ho tonga hifidy solombavam-bahoaka amin'ny 25 mei izao ary hifidy ny kandida larina faharoa anaty bilita tokana kandida natolotry ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina eto mananjary. Ambety teniny nandritra izay fampielezan-kevitra izay fa ho solombavam-bahoaka eo anilan'ny tanora izy, solombavam-bahoaka eo anilan'ny vehivavy ihany koa, solombavam-bahoaka tsy hanadiny ny tantsaha ary anokana tetibolany sy adika hitondra fampandrosoaneny fotiny, ampandrosoanany kômina sy hananganana foto-drafitra sasamihafa. Mpaodro ny tanjona ho an'ny Dr. Maurice ireo mpiralisitra aminy amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny 25 mei izao. Dia be namakivaky ny tanàna nentin'ny kandida larina fahatelo eto amin'ny distrikan'ny Tomasina voalohany izay tarihiny Ramatoa Narimamy Irmana Mama Jeune sy Rafidison Richard Nazamanjaza Ilido Tonga de Action sy Willy Mifanampy kandida solombavam-bahoaka natolotry ny vovonina isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina eto Tomasina. Vahoaka maro ny niarana marina ny fampielezan-kevitra tamin'ity androany ity teto Tomasina. Niainga avy eto amin'ny lapan'ny tanàna ny dia be tao ireo nandeha fiara, moto, tukutuk, nitety ireo fokontany sy boriborytany rehetra nanaovana ny fampielezan-kevitra ary nofaranana nanoloana ny shopu. Amin'ny alarobia fa 25 mei izao dia mpaodro ny tanjon'ny kandida larina fahatelo na dia alatsinainy aza ny andro tamin'ity androany ity. Tsy nasakanareo vahoaka maro tonga nanotrona sy nanao fahavonoana izy ireo ny niaradia tamin'ny Mama Jeune sy Zamanjaza. Tomasina mandroso ny tanjon'ny kandida larina fahatelo izany hoe Mama Jeune mifanampy amin'ny Zamanjaza tonga dia action amin'ny fampandrosoana ny Tomasina. Nanentana ny vahoaka ny Tomasina ho tonga hifidy ny fa 25 mei izao ny kandida larina fahatelo natolotry ny vovonana Irmar eto amin'ny distrikan'ny Tomasina voalohany. Vavatena mandroso ny tanjona. Io no fanambentin'ny kandida larana voalohany, vola mazaka Felix Boris, izay kandida solombavam-bahoaka natolotry ny vovonana Irmar, na isika rehetra miaraka amin'ny Andry Rajoelina eto amin'ny distrikan'ny Vavatena. Diabe namakivaky ny tanàna teto amin'ny fokontany Anjahabe eto amin'ny kômina Vavatena no nentina namaranana ny andro fampielezan-kevitra ho an'ny distrikan'ny Vavatena. Tomefy vahoaka tamin'ny ity androany ity ho fanohanana ny kandida larana voalohany, vola mazaka Felix Boris. Fandresena trano no tanjon'ny kandida larana voalohany ary ampiandrosoan'ny Vavatena no isan'ny matimatesany rehefa tafapetraka solombavam-bahoaka ny tenany. Efa vonona ary maro ireo fandaharana asa mipetraka, fanantenana ary fahavononana ny amin'ny fanampiana vahoaka eto amin'ny distrikan'ny Vavatena raha ny kandida larana voalohany. Amin'ny fa 25 mei izao dia nanome tokony vahoaka ny Vavatena fa ny kandida larana voalohany, vola mazaka Felix Boris ihany no fidian'izy ireo ary tian'izy ireo hitondra teny eny anivon'ny antenimiera-pirenena sy ampandroso sy anampy ny vahoaka ny Vavatena. Miavaka ny fankalazana ny fetiny ireny ho an'ny distrikan'ny Tomasina voalohany satria taorian'ny fiaraha-misakafo dia ny anivon'ny fianakaviana tsirairay avy dia ny famotoana teo anoloan'ny Esplanade Miami i Mama Jeune sy ireo mpiralisitra aminy ary ireo renim-pianakaviana maro teto Tomasina. Kilalao maro samihafa nizarana fanomezana no nandravana ity fankalazana ny fetiny ireny niarana tamin'ny kandida larana fahatelo ity. Ankoatra ny fanentanana nataon'ireo mpanakanto maro, kandida larana fahatelo izay tarihin'i Mama Jeune sy Zamanjaza, ahitana ny Lido Tonga de Action ary Willy Mifanampy. Amin'ny mahafetiny ireny ity andro ity dia nitondra firarian'ny sosy fiarabana an'ireo reny rehetra tsy anavahana i Mama Jeune sy Zamanjaza. Mama Jeune mifanampy amin'ny Zamanjaza tonga de action ny fampandrosoana ny Tomasina.